I Corentin Martins teratany frantsay izany no mpanazatra vaovaon'ny barian'ny Madagasikara natolotra ny filohan'ny federasion malagasy Mbola kitra sy ministera amin'ny fanatanjahantena tamin'ny fomba ofisialy androany alakamisy ny tena nandritra ny fiaonana an-dampanao gazety tetsy amin'ny kianjabeny Mamasina manana fifanarahana eritaona amin'ny federasion ity mpanazatra ity raha nambarany androany nilazany koa izy fa ny asany voalohany dia niantso ireo mpilalao andrafitra ny ekipam-pirenena izakay tady mpilalao mahainy tena no izy ary andresy lahatra ireo mpilalao izay mety hitondra zavatsoa ny ekipam-pirenena ny tanjona ho izy dia ny ampilalao ireo mpilalao tena mahay hijery ihany koa ireo mpilalao itotoerana koa izy fa ireo mahay no voantso mpilalao fahiny efa nilalao an'ny ekipam-pirenena frantsay i Corentin Martins efa nanazatra ny ekipam-pirenena Liby sy Mauritanie ihany koa ny tenany ary nanazatra klioba divisiona voalohany tany Algeria mialohan'ny zona nendriana azy ho mpanazatra ny barian'ny Madagasikara izao manana ray volana ity teknisiana ity ano manana ny ekipam-pirenena malagasy hiatrika ny toy ny fifantsanana hiatrehana ny amboary eran-tany amin'ny taona 2024. Vita androany lakamisy ny fanaovatsy ny fifanarahana vaovao eo amin'ny orinasa Jirama sy ny orinasa First Energy amin'ny famokarana sy fifidianana ANGOVO azo avy amin'ny fifandimbiasan'ny solika sy ny masoandro na ny hybride thermique photovoltaïque. Izany fifanarahana izany dia manafona sy manolo ny fifanarahana nisy teo amin'ny orinasa rotonta teo aloha toerana fito no voakasika izany manomboka ny 2 febroary 2024 dia iambanja na idrano anivra nord mampikony Port Berger Maeva tanana ary Antsoy. Ny firosoana amin'ny fampiasana ANGOVO azo vaozina dia ao anatin'ny dingana iroson Jirama mba ahafahana mampidina ny sara ny famokarana herinaratra sy manatsara kokoa ny tolotra omena ny mpanjifa. Misy 12 hatramin'izao ireo kaominina voatery Haverina ny fifidianana ben'ny tanana sy mpanolo-tsaina raha ny voalazan'ny soavandria marotafika papakateny vomera mahaloa tena misanana fifidianana na ny seni milazany mbola miandra ny fanapahan-kevitra farany avoaka ny filakevim-panjakana moa ny seni fa hikarakara ny famirenana ireo fifidianana ireo raha ny voalazany ity tompon'andraikitra ity dia maro ireo fitoriana tonga eny amin'ny filakevim-panjakana ka mety hanova ny vokatra izany hoy izy. Mbola tsy mampatahotra ny avondrendrano firenena hoy ny prefet Toliara Natolotra izay mitarika ny filan-kevi-paritra mitatana loza sy ny tandin-doza na CPGRC ao amin'ny faritany Toliara saingy mampitandrana ny mponina manamorona ireo renirano io kosa nefa izy mba hiala aloha hisorohana ny loza satria mbola tsy mitsahatra tanteraka ny orana any amin'ny tapany atsimonosy. Nanapa-kevitra koa moa ny CPGRC ny hanohy ny fampiatona ny fianarana noho ny fiakaran-drano ny alatsinainy izao ireo mpianatra vao mety ho afaka hiverina an-dakilasy. Tapaka nandritra ny filakevitra minisitra Omaly Arabiny fanomezan-dalana amin'ny fametrahana fitantanana tsy miankina ho an'ny Gymnase Arena Sport Tomasina hosokafana sy eto Mangarahara ho an'ny izay vonona ity tolo-bidy ity raha ny fantatra. Ankoatra ny fampiatranoana ireo fifananana ara-panatanjahantena dia tokony manolotra business plan ho fampandehanana ity fotodrafitrasa ity koa ny tompon'andraikitra hitantana azy ho voafaritra mazava ao anatin'ny fifanarahana ny vola tokony hiditra amin'ny fanjakana amin'izany.